Zoky Andry mampifaly manolotra ho anao. Isika tsy maintsy mandroso. Iresahana amin'ny fampivoarana amin'ny maha olona. Fanabeazana kristianina. Torohevitra ho an'ny tanora sy ny ray aman-dreny. Arahinao isaky ny alarobia amin'ny 11 atoandro. Famerenana, ny alahady amin'ny 6 hariva. Faly miarahaba antsika rehetra manaraka ny fandaharana amin'zy izao ora sy fotoana izao. Fandaharana isika tsy maintsy mandroso iarahanao amin'ny Zoky Andry Mampifaly eto amin'ny micro ary ny namana Faly no eo amin'ny lafiny teknika eto amin'ity onjam-peo 98.2 ny Natiora Radio ity isika. Fandaharana izay renesinao isan'andro toy izao ary mandeha indroa isan-kerinandro izy ity. Misy ny fandaharana izay mandeha isaky ny alarobia amin'ny 11 ora raha tsy diso izay ary misy ny famerenana isaky ny alahady toy izao ihany koa amin'ny 6 ora hariva. Zana-pandaharana isika tsy maintsy mivady. Asa raha tsaroanareo iny fa izy mivady nisy ni-kidnapper le lehilahy. Tratran'ny kidnapping le lehilahy dia le raim-pianakaviana dia nangataka tsy haiko 11 tapitrisa sa 7 tapitrisa tsy tadidiko tsara le tao anatin'ilay article. Dia rehefa natao naloa ny vola dia tany amin'ny MVolan-dRangahy no nalefa ny MVola ary dia hitan'ny manam-pahefana fa hay ralehilahy dia tsisy ni-kidnapper akory fa nipetraka tao ambony tao ihany, niafina tao ambony tao ihany tao amin'ny tranon'izy mivady. Dia ny volan'ny fianakaviana no niketriketrehan'izy mivady ho azo. Ary dia rehefa tratran'ny manam-pahefana moa izany dia nenjehan'ny lalàna ny zavatra ohatr'izany. Mandinika an'iny tantara iny aho dia tonga saina be hoe efa mba mifankatia ihany izy mivady, efa mba miray loha ihany izy mivady fa diso amin'ny anankiray hozy ilay fitenintsika izay. Be dia be isika no ny olona izany, na isika ary no manao ohatr'izany. Mivory a, miketrika, mieritreritra, miady hevitra, dia rehefa avy eo, volan'olona no ao an-tsaina. Tsy fantatro hoe mivorivory ohatra dia, andao tsika hanao an'izao e, tsika andeha hitsangatsangana e, tsika andeha hanao hetsika ohatr'izao e. Dia any amin'ny farany, volan'ilay mpanankarena ao an-tanàna kay io le ao an-tsain'ny rehetrarehetra io andeha hangataka any tsika. Dia ohatr'izay koa, hanao an'izao tsika e, satria misy manankarena ny fianakaviana. Asa raha mba azonareo an-tsaina izany hoe misy mpivady izany mifanila trano, mifanila bodirindrina, dia io mpivady anankiray voalohany an, niafy be teo, niafy be teo, dia nitady vola, tena nanangom-bola dia nahazo an 10 tapitrisa izy mivady. Dia miresaka izy mivady amin'ny 8 alina, eh, ampy izay fiafiantsika izay fa dia ndao amin'izay tsika mba hampiada-tena fa tena mafy izay niaretantsika izay vao nahazo an'ity 10 tapitrisa ity. Dia alaivo an-tsaina fa amin'io fotoana io misy mpivady koa ao ambadika mifanolo-bodirindrina amin-dry zareo ao indray dia hozy izy zareo hoe, ha! Andao tsika hindram-bola 50 tapitrisa, 10 tapitrisa amin'izy mivady fa reo nge mpanakarena e, havantsika nge reo e, mpiray tanàna amintsika nge reo e, olom-pantatra be nge reo e, tsara fanahy be nge reo e, fa andao tsika hindram-bola ao amin-dry zareo. Dia be dia be mihitsy ny olona ohatr'izany an! Isainy ny vola any am-paosin'ny havany, isainy ny vola any am-paosin'ny namany, isainy ny vola any any amin'ny banky, volan'olona any amin'ny banky no eritreretiny dia lasa izy mankany amin'ny banky dia hoe ampindramo vola, ampindramo vola ry banky, dia tsy mety manome ny banky, vava. Anao aza kamo, mbô tsisy apoakanao karaha olo mamo. Tignerigny malava malakegna, fiaignana tsy vita ny taregna. Tsy stress tsy miady ataovy andô, saigna sy angovo misy aminao. Samy voahosotro menaka rô, kamo be tenda tsy raha fatôtô. Nanana, agny anao mihira anao midaoaoa, eo anao mipoera fa navita raha. Tsemboka anao niasa tsy nangataka, oh yeah. Agnaranao miova lasa pata be, magnaratsy anao megnatra jiaby eo. Lôso anao manonga karaha l'escalier, oh. Aiza malayo, mifanzanzay io, tadiava vola, fiaignana tsy mora. Aiza malayo, mifanzanzay io, tadiava vola, fiaignana tsy dola. Oh na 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 na, agny anao mihira anao midaoaoa. Eo anao mipoera fa navita raha, tsemboka anao niasa tsy nangatake. Oh yeah. Agnaranao miova lasa pata be. Ah. Aiza malayo, mifanzanzay io, tadiava vola, fiaignana tsy mora. Aiza malayo, mifanzanzay io, tadiava vola, fiaignana tsy mora. Aiza malayo, mifanzanzay io, tadiava vola, fiaignana tsy dola. Aiza malayo, mifanzanzay io, tadiava vola, fiaignana tsy mora. Aiza malayo, mifanzanzay io, tadiava vola, fiaignana tsy dola. Araka izany dia anisan'ny toe-tsaina takiana voalohany rehefa hanao fihariana ianao ny miainga amin'ny kely. Tsy maintsy miainga amin'ny kely ianao. Ary tadidio fa raha hitrosa ary ianao, niresaka momba ny trosa isika nisy fotoana fandaharantsika teto dia tadidio fa ny ny mpitrosa dia mpanompo mpampitrosa. Ianao raha vao mindram-bola dia mpanompo mpampindram-bola ianao. Koloniany foana ianao. Alaivo an-tsaina fotsiny ianao mindram-bola an'i dadatoa na nenitoa fa isaka miteny dadatoa sy nenitoa dia tsy afaka mamaly ianao. Raha ohatra hoe any am-piangonana ianao no no mindram-bola aman'olona, ataontsika hoe prezidam-pikambanana ianao no mindram-bola amin'le mpikambana ao, rehefa raikitra ny fivoriana dia ny le mpikambana iny mahavita mihitrikitrika be anao eo sy midrikina ny heviny dia ny hevitry ny mpitarika, ny hevitrao tsy henoina satria ianao mpindram-bola. Dia izany koa no tsy henoin'ny mpanankarena ny hevitry ny tsy manana rehefa raikitra ny fivoriam-pianakaviana. Nisy nandefa sms an'izany tao anatin'ny Facebook. Efa maninona kosa ny hevitry ny mahantra rehefa any no tsy arahana mihitsy. Ka zay le izy ko. Le olanao ary ve tsy voavahanao de iza ny hatoky ny teninao eo sao de idiran'andro eo le le fianakaviana ray manontolo lasa hanana olana ohatranao eo izy. Noho izany asehoy aminy an fa tsy mikaonty amin'ny volana ianao de manomboha amin'ny kely. Fiteny moa zany le hoe manomboka amin'ny tsy misy. Fa ny dikan'le manomboka amin'ny tsy misy ange de zao e, manomboka amin'ny zéro trosa. Zay no dikany hoe manomboka amin'ny tsy misy. Zéro trosa. Tsy mitrosa n'aiza n'aiza. Fa mahaiza manangona. Raha ohatra ianao ka mpiasam-panjakana dia tsy maintsy manangona aloha ianao. Tsy maintsy manangona. Fa tsy hoe ialako ity asam-panjakana ity aho dia hanao asa tena aho nefa ny avy eo ianao mbola handoa ny hofantrano, mbola handoa écolage fa manangona aloha ianao. Tsitsio aloha ny eo am-pelatananao. Any amin'ny baiboly moa izy dia hoe matoky amin'ny kely aloha izay vao hotendrena ho mpanapaka ny be. Fa ny kely eo am-pelatananao ary tsy hainao no mitantana azy ko iza no hanome hatoky anao hatoky anao hanome vola ho anao eo dia tsitsio ny vola, angony ny vola. Raha ohatra ka intelo isan'andro no misakafo, misakafoana indroa isan'andro. Na misy fotoana iray andro isan-kerinandro tsy misakafo ohatra mifady hanina dia manaova an'izany na dia tsy na tsy fifadian-kanina ara-panahy ary dia mba fifadian-kanina ara-toekarena e! Dia tsitsio ny vola. Dia mahaiza mitsitsy vola. Tsy mampaninona na dia hoe hiafiana daholo ny zavatra tsy miankina aman'aina rehetra, ajanòny ny fividianana fitafiana. Ajanona ny fividianana kiraro vaovao, ajanona ny fividianana kojakoja tsy ilaina andavanandro tena hoe miankina aman'aina fa angono ny vola ary angono tsikelikely. Fa ny fahaizana manangona ihany no ahafahana mamory atao masonkarena na fonds de commerce zany. Tsindriko manokana mihitsy a fa tsy maintsy manangona ianao fa aza mangataka n'aiza n'aiza. Tsy maintsy manangona fa aza mangataka n'aiza n'aiza. Raha ohatra ianao ka manam-pahaizana, amenao anah an'izao a, mivoaka tamin'ny anjerimanontolo aho, manana certificat sy baoritra mangirangirana, mahavita business plan a, dia izao. Ataovy business plan be dia be ilay izy. Raha ngeza be ilay orinasa hoe hanangana orinasa dia ilay orinasako izany manao import export aho mankany Chine, ny avy any Chine ampidiriko eto ary ny avy eto Madagasikara avokako mankany Chine. Ie tsara izany. Fa efa nataonao ve ny business plan nao ahafahanao manana frais aller retour isan'andro mandritra ny iray volana? Efa nanao business plan nazahoana frais ianao? Efa vitanao ve ny business plan nao azahoana an'le vola voalohany ho ampiasaina? Fa tsy eny nivezivezena any amin'ny banky any dia efa ho herintaona hatramin'izao an, mbola tsy namaly ihany ny mpamatsy vola, na iraisam-pirenena io na iraisam-pianakaviana na iraisan-dadatoa. Tsy mety mamaly ny olona satria maninona? Tsy hita ny soritra ao anatin'ilay kajikajinao mihitsy hoe hiafy ianao. Tena teneniko amintsika, ny ankamaroan'ny olona rehetra izay manan-katao, ny ankamaroan'ny olona rehetra izay manana ny ampy dia saiky niainga tamin'ny teo am-pelatanany avokoa. Niainga teo am-pelatanany avokoa ny olona. Navoakany, navoakany tao ny sezany, navoakany tao ny latabatrany, navoakany tao ny viliany, navoakany tao ny vilaniny, navoakany tao ny fatana mitsitsiny, dia lasa izy nanao zavatra. Navoakany tao ny latabatrany, navoakany, nodeviny tao ny garaziny, dia tao izy niasa, dia tao izy niasa, dia nanomboka teo izy no nanomboka nahita vola hanaovana fond. Ny dikan'izany an, tsy hoe hanangana orinasa anankiray izany ianao dia tonga dia ilay orinasa mihitsy no atsanganao, tsy izany, tsy izay ny lalana. Fa manangana ny zavatra tsikelikely. Rehefa nahita, tsy haiko nareo rehefa nahita an'ireny le olona manao baolina ireny. Ny olona manao baolina, tsy hoe dakan'le goal aloha ilay baolina tonga dia mankany amin'ilay goal iray. Tsy izany ilay izy. Fa misy fotoana alain'ilay ilay mpiandry tsato-by na tsato-kazo ilay ilay baolina dia apetra apasiny any amin'ny défense aloha ilay mpiandry vodilaharana. Vita izay an, dia alefany miakatra kely an, dia mandalo poste dix an, dia avy any amin'ny poste dix an, dia mankany amin'ny elatra havia na amin'ny elatra havanana, dia izay vao miditra surface de réparation, izay vao misy daka, izay vao misy hoe maty ny baolina. Dia ohatr'izany ihany koa rehefa manangana orinasa. Fa tsy tonga dia ilay tonga dia any am-bovonana, tsy ohatr'izany rehefa manangana fihariana. Mahafantatra olona betsaka niainga tamin'ny kely, niainga teny amoron-dalana, niainga teny amin'ny petite vitesse, izay niainga teny am- teny 67 hectares avaratra atsinanana teo amin'ny parking no nivarotra sambosa. Misy ny olona teny teny Analakely teny amin'le miantsoantso ireny no nanomboka. Misy ny olona tao anatin'ny Facebook no nanomboka. Misy ny olona teny Anosibe aloha manangom-bokatra no nanomboka le mifoha amin'ny 2 maraina iny dia mampiasa vola kely eo dia misy mividy le izy amin'ny 4 maraina dia rahampitso alaina indray le vola omaly iny, mifoha indray rahampitso amin'ny 2 maraina dia amidy amin'ny 4 maraina dia ohatr'izay foana ohatr'izay foana dia herinandro lasa avo roa telo heny le vola dia ohatr'izay foana dia rehefa avy eo le olona manana magazay mandeha mankany ivelany dia indraindray tsika rehefa mahita an'ireny dia tena tsy bandy niaraka ohatr'izao mihitsy saika ianao natory amin'ny 2 maraina nga ianao mahita anazy mifoha amin'ny 2 miasa ka hatramin'ny 4 ianao natory, natory ianao firy taona izy firy taona nifoha tamin'ny 2 ka hatramin'ny 4 nanangona tsikelikely ianao nanao mise en page na Excel no nataonao tsara be tao, nanao mise en page na business plan no nataonao tsara be tao, nanitsy an'ilay teny frantsay iny no nataonao tsara be tao. Ilay izy isan'andro isan'andro dia hitanao fa ho moramora kokoa ny mamokatra manangana fihariana. Ya, dia izay ny fandaharantsika androany an, mino aho fa nanampy betsaka antsika ny torohevitra izay natorona eto an. Tsy izay akory no mahay indrindra ary tsy ho vitantsika ao anatin'ny ataontsika hoe antsasak'adiny akory ny famahana ny olana rehetra fa mino aho fa ahafahantsika miainga izany resadresakitsika izany ary tsika amin'izao tsy ohatrantsika taloha intsony hoe dia bado be mantsy tsika taloha satria nikatona ny fahalalana fa ankehitriny efa betsaka ny zavatra mampihiratra ny saintsika.